Any amin'ny tapany mianavaratry ny nosy, mamely ny rotsakorana, ny rivotra tontonony any zany a. Ity rivodoza ity fa mamely ihany koa ny tsifandriam-pahalemana any Nosy Be Elville. Kasipanty anankiray no notafian'ny jiolahy tao amin'ny Fokontany Ambodivanio alina lasan'ireo olon-dra tsy tamin'izany ny lela vola tapitrisany sy ny sora-bola 23 tapitrisa Ariary tao anatin'ny finday izay nonetin'ireo jiolahy zany naratra mafy vokatra izany moa zany a famonoan'ireo jiolahy ireo a ny mpivady a tompon'izany toerana izany. Andro Ramanantsoa, Doda Randriantsoa. Omaly tamin'ny sivora alina no niseho ny fanafihan'ny jiolahy tamina kasipoint iray ao amin'ny Fokontany Ambodivanio. Niaraka tamin'ny famaky sy zava-maranitra maro ireo jiolahy ireo. Voaroban'izy ireo ny lelam-bola 5,87,7,7 teny amin'ireo mpivady mpitantana ilay kasipoint no sady naratra mafy nokapain'ireo olon-dratsy ary tamin'ny famaky ihany koa izy mivady. Bevoka 7 volana ilay vehivavy niaran'izao herisetra izao, araka ny fampitam-baovao. Mbola tavela teo amin'ny toerana nisehoan'ny fanafihana ihany koa ny famaky, izay nampiasain'ireo jiolahy asigony roa misy ny fitaovana fitondrana izy ireo manao fanafihana. Falikaly hoe kontinye vita zay olo de amin'izay misy bajaj mitsanga amin'ny lalana tokotro amin'ny lalana ivily an-tragnonay. Ke io nisy bajaj mitsanga iny ndraiky roa lehilahy roa izay magnano miady varotra zegny ireo miady varotra freny bajaj andra fa aligny ke namaly chauffeur amin'ny bajaj igny fa 5,000 za mitondra anareo magnany fa izy koa olo hafa mitondra anareo 7,500 ke o momanzigny zay amin'izay misefoka anivondreo io fontiny somary nitirendreo teo zay igny amin'izay za dika reo donc eo eo amin'ny metre vangoindreo koa ity amin'ny batidely araiky voalohany amin'izay latsaka agnaty kanaly. Latsaka agnaty kanaly amin'izay araiky nanambotra kôly ny akanjoko mety izy namango amin'ny tahezako io zany lefa za mbola tafy lefa nikaikaiky olo jiaby vonjeo fa tsisy olo nagnaty. Raha ny fanazavana ireo nanatry maso kosa tsy lavitra fa avy eto amin'ny Fokontany Ambodivanio ihany ireo jiolahy nanafika ireo. Fa magnano dalany charbon aby io tsy marigny ireo baka nanda charbon roa latsy bonerany doko io misy zanakanay nahitaroany doko io ary zanakanay misy mahay soranreo fa mpandafy charbon magnano baka agnabo aro io baka ato aia baka pasimena be ao sisa ta mary ireo mizaha azovy olo ravegna eto magnano mampidi bola rô io nefa rô fa mandeha miplan fo rô io tsaraiky rô io misy efatra rô io eto teto rô efatra io magnano par téléphone fo rô ary hoe lany lomay boka ty ary hoe lany boka loary samby nagnaraka lalana mividi bonare na hitsy amindray izy ndaraiko zao zay olo aroe lahy rô ndray misy mesobe mindro zay navany ko aigny eo misy tsolo torche téléphone nandaly nambarako taminamako za tsy nitondra téléphone e anao mijanona vilagny fa atsika tsofirendro nefa araiky amindreo fa nipitsa aloary zay nimpodina agnaty nambaran'ireo mponina ihany ko nahazo vahana tato ato ny fanafihana sy vakitrano ary alatra isan-karazany izay miafaratra amin'ny famonoana asy fandratrana ataon'ireo jiolahy ao Nosy Be Elville. Manaitra ny tomponandraikitra noho izany ireo mponina mba handray vahaolana maharitra manoloana izany. Efa nahazo fitsaboana eny amin'ny hôpitaly be eto Nosy Be kosa ireto mpivady ireto amin'izao fotoana izao. Efa eo ampelatanany mpitandro ny filaminana kosa ny raha.